dia manazava zany zay hoe raha araky ny lalàna mifeny firenena sy lalàna mifeny izao tontolo izao iraisam-pirenena dia izao no tokony hoe lalana izorana ka ohatrany tsy ditany amin'ilay lalana izorana loatra le izy satria le fitsarana mahefa tsy manome anareo tsy manome say fa nanome anareo hoe zao ny fandehan'le raharaha etsetraetsetra raha misy zavatra ohatr' izany inge mitranga eto amin'ny firenena dia efa mitatatata daholo ny gazety sy ny rehetrarehetra hoe zao ny fandehany zao nisy eo fa raha tsy ianareo journaliste nandeha tany tsy nahita ny tena hoe famarinan'le raharaha nareo fa tokony fanjakana sy ny fitsarana nahitany voalohany nanao an'le izy dia manome feedback ho anareo fahitako azy aloha raha ny zava-mitranga mampitsara iraisam-pirenena ahoana ny tena tokony hoe fandehana zava-mitranga ohatra mitranga tany ivelany tany raha ohatra ka marina le ny zavatra nylazaina reny hoe nisy an'izao nisy an'izao nisy an'izao dia mitovitovy mitovitovy amin'ny zavatra tena bibiana mihitsy mitovitovy amin'ny zavatra niseho tany Rwanda ohatra zay ny tsarainy ela dia ela teny toerana dia sauf que hoe ny anina angamany masifa le izy zany hoe be dia be ny olona maty amin'ny tapitrisany tamin'izany kanefa tsy dia izay loatra ny jeren'ny fitsarana rehefa mitsara fa le gravité-ny crime hoe tena crime grave le izy tena bibiana be le izy tena zavatra hoe tena choquer ny conscience zafady miteny amin'le teny anina fa tsy hitako loatra le eo le traduction malagasy hoe tena hoe manohina be manohina be atsika malagasy le zavatra indrindra fa atsika tsy mbola nahita an'izany taiza nisy an'izany teto amin'ny tany sy firenena hatramina Madagasikara raha tsy hoe angamba tany amin'ny 47 tany na je sais pas fa hatramin'izay aloha dia tsy dia nisy ohatr'izao tsy nisy tsisy azao hoe zavatra fomba bibiana natao zao raha ohatra ka mijanona amin'izany hoe impunité zany sanatria dia sanatria dia tena hoe contre ny lalàna iraisam-pirenena zany tsy azo atao tsy maintsy punisevana ny olona zay manao zavatra toy izany zany iny antony ijoroan'ny fitsarana iraisam-pirenena lutte contre l'impunité dia mangataka antsika rehetrarehetra mba hoe anadiady tsy hijery hoe ahoana hijery akaiky ahoana fandehan'izy ity vahoaka koa nge tokony hiditra ao anatiny mijery hoe ahoana fandehany fa tsy azo atao zao satria raha avelanao amin'izao karazana hoe exemple fotsiny iny dia hitohy foana le zavatra rehefa tsy mitenitsika tsy maintsy mitenitsika ary tsy maintsy tsaraina ny olona nanao ny ratsy hatrany amin'ny farany ambany ka hatrany amin'ny farakapony zany hoe le instigateur zany dia rehefa hita hoe ny instigateur ianao zany zay ny any aminay dia avy ety ambany aloha atao ny enquête dia miakatra dia misy an'ilay nexus rien hoe ity zany nazobaiko tamin'ity dia farany dia hitanao hoe ny iza ny donneur d'ordre dia tsy maintsy zay no tsy maintsy tediavintsika qui est le donneur d'ordre qui est à la tête